Découvrez les masques Fructisair Food, la nutrition des cheveux affamés. Nouveau Fructisair Food vous présente le JT. Nouveau Fructisair Food, nourrissant, réparateur, hydratant, par Garnier naturellement. Vous avez rendez-vous avec la chance. Retrouvez-nous dans nos salles. Hôtel Carlton à Nus, Hôtel Mélisse à Nalakel et la nouvelle salle de l'Alliance Antananarene. Technospark A5 Pro, Pro Performance et Grande Valeur. Techno Manulciano ni le JT. Techno, expect more. Luxor, le plaisir du confort. En termes de qualité ou de professionnalisme, je mise pour le CNAM. Le CNAM vous présente le JT. Apprendre au CNAM change votre vie. Yes, oui CNAM. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Alla gamisi valombin folo febroary raiky amby roapolo sy roa arivo faly miarabanao tonga soeto amin'ny fampalalam-baovao ny le JT indray amin'ity androany ity manasanao ihany koa anaraka izany hatramin'ny farany hireto avy hatrany ary ny lohatenim-baovao. Mpianatra iray tany amin'ny Université Barika Dimy no namoiny ainy voatifitra ary roa hafa naratra mafy vokatry ny fifandonana teo amin'ny mpitandro filaminana androany maraina. Efa mioana amin'ny fisiny hetsika ny asabotsy izao ny mpitandro ny filaminana saingy tsy nilaza mazava ny fepetra manokana ho raisin'izy ireo. Tsikerany be ny tanàna avy amin'ny antokom-panohana ny fitondrana fa tetidratsy ny mpanohitra mitady ambolo korontana ny mitranga amin'izao fotoana. Manainga ny mpiraitandrazana ampitsahatra ny fifampiatsiana sy ny fifanaratsiana amin'ny hainao manjery sy ny tambazotra antserasera ny CFM. Tsy nankatoavin'ny bankera tany ny fanerena nataon'ny fitondram-panjakana tamin'ny alalan'ny filan-kevitry ny ministra mba hampihena sy hanitsy ny vidin-jiro. Izan'ireo santionam-baovao arahinao atao anatin'ny fampalalam-baovaon'ny le JT avokoa ireny rehetra ireny fandeha ho atombokantsika avy hatrany amin'ireo vaovao nisongadina tamin'ity androany ity atao anatin'ny laune. Mpianatra iray tany amin'ny Université Barika Dimy Toamasina no namoiny ainy voatifitra ary roa hafa naratra mafy vokatry ny fifandonana teo amin'ny mpitandro filaminana androany maraina fitakiana ny fitaovana ny fampitaovana sy ny vatsim-pianarana efa bolana ho an'ny taom-pianarana 5/2020 no antony izany ary ary ny angom-baovaon'ny Rémi Prudence eo amin'ny sarin'ny Kasambolamarana. Raikitra indray ny fifandonana teo amin'ireo mpianatra atao amin'ny Université ny Toamasina ao Barika Dimy sy ny mpitandro filaminana androany maraina. Vokany, mpianatra iray no maty vokatry ny tifitra nahazo azy teo amin'ny feny tokony tamin'ny 2020 teo. Mpianatra roa hafa kosa no naratra mafy izay noentina tany amin'ny sampana vonjitaitra hôpitaly be Toamasina. Nosakanan'ireo mpitandro filaminana tsy akasary tao amin'ity hôpitaly be ity moa ireo mpanao gazety tonga tany an-toerana. Tamatama gaga de ty, aiza manana moa tena zona mpianatra. Raha sy tsy ve zao raha mandika be zao. Tsy possible mihitsy zao aminana nakianany zao ny tompoko. Ny faharoa, tsy manana hatan'iza sa hitifitra anay mpianatra mihitsy izy tompoko. Tsy arahanao anazy, anaty kopisina zety firme. Force une solution, mettez-vous à faire pour Madagascar. Donc, ça est à savoir comme je vous détaille. Je suis en mission de force. Voluan Dindra, la nofita qui n'a pas de piano. Fita qui n'a pas de piano, qui est mon bani, pas de piano. Bourse, 4 mois plus équipement. Révanano Fagatani, c'est ya.
nandeha fietsietsena nataony mpianatra anao negociation de atetro de mbola tsita aloha zay valiny zavatra fangatanay hoe inona ny valiny na inona faharoa manaraka zany mampalelo anay a fangatany nataonay mpianatra fa maninona moa zay mpianatra indray ny firina tsy manaky an'izany zay fa mpianatra telo votivotra balareela ny firana an'le mpianatra ka manoloana zany a mila matarinay aloha le olona nitifitra an'le mpianatra fa zay tsy manaky aloha tsika nanazanaovana anazy ka zay mangataka ny mangatanay zay maninona zay nanaovana an'izany ka potika aminareo mpitondra fanjakana zay mievera vatana mba jereo zao grevy rehetrarehetra mandaly eto madagasikara zao migrevy ny ary migrevy ny aria tsy mbola tsy ahoana moa zay nofirina zonay ny angatanay a fa tsy fitifirana anay antony ny fifandonana ny fahafantaran'ireo mpianatra fa vatsim-pianarana iray volana ihany no kasaina atolotra azy ireo vatsim-pianarana efa volana nandritry ny taom-pianarana sivy ambin'ny folo sy roa arivo roapolo sy roa arivo anefa no mbola tsy tonga eo ampelatanan'izy ireo hatramin'izao ka vao maika nitarika ny fitokonana izany kato mablis équipement satria mbola nay efa eto tonga atao ary nareke ohatra no mpikara mivelanaitsyazo efa mireaaaaky zay mpianatra sahirana mbola nay efa tonga akeo tsy metyaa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 
Nitondra fanazavana ny zandary tany antoerana mahakasika ny vokatry ny fifandonana ka nahafaty ilay mpianatra iray. Zandary iray izay voalaza ho tsafanana ohatra intsony no nilozana na nitanina azy no nanao tifitandra. Mahakasika ny zavatra nisy eo alohany teto amin'ny Toamasina tany Barikadimy. Nisy moa zany ny mpianatra anankiray izay maty dia miara-miondrika amin'ny fianakaviana izay atao mpitandro filaminana amin'ny mamalagasy. Manoloana an'izay nefa dia misy zany ny fanokafana fanadiadiana na ouverture d'enquête zay atao makasika ny ozandarina nitifitra io a, ny antony sy ny tsy maintsy ny nitifirana. Ao koa zany moa ny fanadiadiana ireo zay ny saika hamono azy a tamin'ny toerana ny atrehana tao amin'ny ady na sakoroka zay tsy eo tao. Manoloana an'izany dia nisy ny fanokorotanana, ny herisetra, ny torabato, ny famonoana mihitsy raha zay ny azo lazana azy andeo mpitandro filaminana. Tao anatin'izany moa zany ilay zandary anankiray izay tsy maintsy nitifitra satria izay no fiarovana farany azo natao ataontsika amin'ny teny hoe légitime défense araka ny voasoratra amin'ny code pénal article 327 sy ny 329 ary ny ao amin'ny décret sur le service de gendarmerie amin'ny article 77. Naneho mazava teto ny lehibe ny fiampiadidian'ny zandarimadiam-pirenena atsinanana fa tsy miraitsy kombakomba amin'izay nanao ratsy sy tsy miaro ireo zandary nanao ny tsinety izy ireo toy ny efa nisy niatra tamin'ireo zandary anjatony mahery niakatra fitsarana sy ampolony nahiditra amponja.
Fantondra teny fampiononana ho an'ireo mpianatry ny Université Barika dimy sy ny fianakavian'ilay mpianatra anodimandry ny ministera ny fampianarana ambony sy ny fikaroana ara-tsiansa sy ny avy eo anivo ny sendika ny mpampianatra mpikaroka sy ny mpikaroka mpampianatra io tolakandro io. Ankilany dia nitondra fanazavana mikasika ny antony nahatonga ny fahataran'ny fahazoan'ny mpianatry ny Université Barika dimy an'ireo vatsim-pianarana ny solotena mpianatra izay tonga eto Antananarivo amin'izao fotoana izao. Fanampanazavana eo amin'ny sarin'ny misa razavindatovo. Manoloana ny fodiamandry ny John Eli Michel, mpianatra taona faharoa amin'ny sampam-pianarana ekonomia any amin'ny Université ny Toamasina no nikorontana sy fifandonan'ny mpianatra sy ny mpitandro filaminana nandritry ny hetsika fitakin'ny mpianatra ny vatsim-pianarany androany dia nitondra teny fampiononana ho an'ny fianakaviany sy ny namany ny ministera ny fampianarana ambony sy ny fikaroana ara-tsiansa androany. Toyna ny fo vahotra ny lela ary tena malahelo ary malahelo tena malahelo tokoa ny fianakaviambe ny fampianarana ambaratonga ambony. Manarak'izay tsy amela mora foana ary mitady ny tompona andraikitra miteraka izao savorivory zao ary ny afara tamin'ny famoizana ainam-pianatra ny fitoram-panjakana. Nandefa taratasy sy nitondra teny fampiononana ihany koa ireo mpampianatra mpikaroka sy mpikaroka mpampianatra ao anivon'ny CSS. Manameloka amin'ny herin'ny manontolo ny fitifiran'ny mpitandro filaminana amin'ny balatena izy ny mpianatra nanao ny fitakiny tao amin'ny faritry ny Université ny CSS sady nanameloka ny fanombanjavatra sy fananana iombonana ary nanao antsoavo amin'ny mpitondra isantsokajiny mba handray ny fepetra mpanandrify amin'ny avy. Ankoatra ireo dia nisolotena ny mpianatra avy tany amin'ny Université ny Toamasina tonga eto Antananarivo ka nitondra fanazavana fa avy eo anivo ny fitantanan'ny Université no antony tsy nahazoan'izy ireo vatsim-pianarana. Niala tany no maly arivariva ary tonga teto Tamatavy na renireny. Ny programa andehaka fototra mahakasika ny bourse d'étude izay mampisy olana ao Barika dimy amin'izao. Rehefa natao ny fikaroana nandeha tamin'ny tompona andraikitra zay tokony ahitana zay zavatra zay efa hita te ny profa efa lava efa ela zany ny tokony hivoahan'ny borsa ao amin'ny Université ny Toamasina. Raha ny hita amin'ity taratasy ty bordero ty nanomboka tany amin'ny 7 juin 2020 efa tokony ho azo ny borsa mpianatra tao amin'ny Université ny Toamasina ty certificat légalisé zany raha ty de tsy fantatra hoe ino anto tsy namoagna ny borsa mpianatra hatrizay. Moa ve mila misy raha mipetraka raha latsaka ao amin'ny Université ny Toamasina zay vao hanaboaka io borsa io? Izy ny koragna namagna teo raha ny alahelonay mpianatra manoloagna ny tsy fandraisagna anjara tsy fandraisagna andraikitra nisy tao amin'ny Université hatry zay tsy voasambana io fa hatry zay dia malahelo tanteraka zahay ary tsy mankasitraka velively ny fanapahan-kevitra zay no raisiny filohan'ny Université ny Toamasina. Mangataka ny fitoram-panjakana mahefa, mangataka ny fitondragna jiaby mpagnatanteraka na ny fitsarana nazovy zay managna pouvoira hagnala président Université ny Toamasina dia agnalazy tsy misy atakany fa tsy magnaja ny maôlogno tsy mipetraka ny Francis Universitaire dia voasosy tanteraka ny zonay mpianatra ao Barika dimy. Amin'izao fotoagna dia tegna tsy hainay ny laza alahelonay eto fa zay magnano antsoavo amin'ny fitondram-panjakagna hainay filoham-pirenena mba magnano aignitsy zavatra fa mba jereo ny zavatra mahazo zay ao Barika dimy reso zay mesure zay valia fangatagnanay tsy ilainay intsony ny filohan'ny Université ny Toamasina. Ankoatra ny raharaha fitakiana vatsim-pianarana ataon'ny mpianatry ny Université ny Toamasina dia isan'ireo raharaha mafampana miantefa mivantana amin'ny ministera ny fampianarana ambony sy ny fikaroana ara-tsiansa koa ny fitakin'ny mpianatry ny politeknika ny vodivorona sy ny any amin'ny Université nantsiranana ary ireo mpianatra ompitsabo eny anivon'ny Université nantananarivo.
Faefa miomana amin'ny fisin'ny hetsika ny asabotsy izao ny mpitandro ny filaminana saingy tsy milaza mazava ny fepetra manokana ho raisin'izy ireo na izany aza entitra ny emonaty nanambara fa tsitsitsy izay manararoatra hanao fandrobanana ny mba fananan'olona amin'io asabotsy io miankina amin'ny zava-misy any an-kianja kosa ny mety isi ny fisamborana na tsy mitatra ny vaovao makasika izay miaro sorojo ravaka sy dolo farakotiniaina toy ny tamin'ny herinandro lasa misy ny fivoriana isan-kerinandro afanao ny emonaty noho ny zava-misy eto amin'ny tany sy ny firenena. Fivoriana afahan'izy ireo mifanakalo vaovao sy afahana mijery ny fomba hiatrehana ny andro manaraka. Efa mihoana ny amin'ny fisian'ny hetsika ny asabotsy 20 febroary izao ny mpitandro ny filaminana. Misy ny fepetra manokana ho raisina. Eto moa izany dia lana tsiny fa tsy afaka ny laza hoe inona ilay fepetra ho raisina fa misy ny fepetra manokana izay ho raisina. Amafesin'ny komanda ny zandarimariam-pirenena fa tsy hitondra soa antsika ny fisian'ny korotana ka nentanany rehetra tsy hiroso amin'izany. Nazavain'ny jeneralin-jatovarosoa Andrianjanaka ihany koa fa sokajiana ho toy ny olon-dratsy sy fahavalom-pirenena izay mikasa hanao fandrobana na hanimba fananan'olona amin'io asabotsy io. Tsy afaka hitentsika izao hoe ho samborina izy anao samborina izy fa araka ny zava-misy any an-kianja ihany izany no andraisana ny fepetra rehefa tonga eny amin'ny toerana. Nanazava ny momba ireo tsinamaly ny fampiatsoana nataon'ny zandarimariam-pirenena noho ny filazana vaovao tsy marina ihany koa teto ny jeneraly 100 Andrianjanaka rehefa antsoana indroa na intelo ka tsy tonga ilay olona dia ho raisina tsoratra ny fandavany izay fiantsoana izay hoy ny fanazavany ary mety afara amin'ny fisamborana izany ka hanaovana filazana fitadiavana na avis de recherche. Eo amin'izay lafiny ara-politika izay hatrany dia tsika iray ny ben'ny tanàna lany tamin'ny anarany antoko TGV izany hoe mpanohana ny fitondrana izay tafaresaka tamin'ny andry lalaina Andriamasy misy sarazavin-jatovo androany tetidratsy ny mpanohitra amin'ny tady ambolo korontana noho ny fitiavan-tseza no azavainy tsara ny paikady entin'ireo mpanohitra amin'izao fotoana ka hiantsony ny mpitondra sy ny vahoaka mba tsy ho tafajavaka amin'izany. Tady vaovao. Paikady efa fanao sy hain'ny mpanao politika malagasy ny fanakorontanana raha nambara ny ben'ny tanàn-dorano fotsy eny Tsorakotoamanana izay lany tamin'ny anarany antoko TGV. Isan'izany ny iany antsika amin'izao sy ny fikasan'ny mpanohitra anao hetsika eny amin'ny kianjana Ambohijatovo ny sabotsy avy izao. Raha ny fanadihadiako amin'ity saiko kely ity dia zavatra ohatran'izao ley satria fantatritsika fa ny zatra roa aloha ny président Ravalomanana tsy afaka ny lasaka hovidiana intsony raha ny lalàna misy amin'izao tsika amin'ny teny izao no atao. Ny dikan'izay tsy maintsy mampiasa an'ireo fantatritsika tsara ny président Ravalomanana, tsy maintsy mampiasa an'ireo fitaovana eo am-pelatanana izy ahafahana manakorotana amin'ny tantezana izy anatin'izao fahasahiranam-bahoaka izao hoe soa dia mbola azo ahodina ny malagasy a korotana ahafahana maka fitondrana satria tsisy afa-tsyizay sisa na azahoana fitondrana ny tena nefa zoky a dia tsy ao anatin'ny lalàna intsony ny ahafahany milatsaka. Zay zany ny anankiray. Ny anankiray faharoa, tsy hitan'ny fitondrana hoe misy lalana ahafahana tady tafavoaka ny fitondrana amin'izao tsika miteny zao dia alao a perturbena amin'ny zavatra tahaka an'izao satria spécialité any gasy io samy mahay an'io daholo ny mpanao politika eto Madagasikara. Ny mpanao politika dia tsotra ny aza, korotany aloha ho an'izay tsy lany hovidiana, ho an'ny mpanao politika io tsy mahazo toerana mba hahafahana indray manisy sete 20-50 cst 20-0 izarana seza fa ny vahoaka eo ihany dia tsika ve mino fa raha misy fitondrana miongana amin'izao tsika miteny zao dia 6,000 ny vidimbary na 6,000 ny vidimbary. Manoloana ireo dia niantso ny mpitondra fanjakana sy ny vahoaka malagasy tsy ho tafatsabaka amin'ny fandriky ny mpanohitra ity ben'ny tanàna ity. Jereo ny endrika, jereo ny endriky ny olona miezaka manakorotana amin'izao hoe fa reny olo ireny zambo amin'ny teny mba milatsa ho fidiana amina amin'ny akabeazana akoatran'ireo depute firivitsy anisan'ny timmareo ireo no miezaka atao ohatrany hoe arofanina ahafahana amin'ny teny eto amin'ny teniteny foana eto amin'ny firenena ka ny a resaka ohatran'izay hoe tsy andro tsy andro ny fifidianana rehefa misy fifidianana na commune io na depute io na iny io na mandefasy ianao CV dia mety ho atao ministra ianao raha miendrika tokony ohatra izany dia mahazo toerana ianao fa olona anisan'ny olona jereo fotsiny le endrika ka za miantso ny vahoaka malagasy hoe tokony handinika tsara tsika ho an'reto mpanao politika efa mivezivezy lava
manakorotana. Nandroso sosikevitra ihany koa ity bentanana mpanohana fitonana ity fa tokony valiana amin'ny asa ny fikasan'ny mpanohitra nakorotana ny firenena. Tanjony raha manana ny filoham-pirenena ny firosoana ny fampandrosoana Madagasikara. Manainga ny mpiraitandrazana mitsahatra ny fifampiatsiana sy ny fifanaratsiana amin'ny haino aman-jery sy ny tambazotra an-tserasera kosa ny CFM miantso ny rehetra miseho hatrany ny fitoniana ny conseil du fampiavanana malagasy manoloana ny toetra raha misy eto amin'ny firenena. Isan'ny dingana efa nataon'ny CFM ny fifanatonana amin'ireo ny mpisehatra ara-politika na ny mpiaradia amin'ny fitondrana na ny mpanohatra. Mitatra ny vaovao mahakasika izay miaro Soroja Ravaka sy Dolo Farakoto. Mandray ny andraikitra manandrify azy ny CFM, Conseil du Fampiavanana Malagasy, manoloana ny toetra raha misy eto amin'ny firenena raha ny fanambarana nataon'izy ireo androany. Isan'ny dingana ny rosoana ny fifanatonana amin'ireo hery velona rehetra, isan'izany ny tompona andraikitra ara-panjakana, ny mpiantsehatra ara-politika, na ny mpiaradia amin'ny fitondrana, na ny mpanohatra. Ireo ray aman-dreny toteny, ireo ray aman-dreny ara-panasy sy ara-drazana, ny fikambanana isam-paritra, ny mpandraharaha na ihany koa ny fiarahamonim-pirenena. Tanjon'ny fionana ny nahafahana ny fanakalo-hevitra manoloana ny fiainam-pirenena ankehitriny. Manainga antsika mpiraitandrazana, hanaja ny soatoavina sy ny fihavanana, ka hampitsahatra avy hatrany ny fampiatsiana, ny fifampiatsiana, ny teny mandratra, ny fifanaratsiana, ny fampielezana tsaho amin'ny haino aman-jery sy ireo tambazotra tserasera na avy amin'iza na avy amin'iza izany. Miantso ny rehetra mpiseho hatrany ny fitoniana ny CFM ho fitandroana ireo dingana ara-demokratika efa notsiavina. Hahay hakalesona amin'ireo lasa mba tsy hiverenana indray ao anatin'ny krizy zay tsy hahitany firenena na ny vahoaka malagasy tombontsoa velively. Oka sika malagasy ho sarim-piaro ny fihavanana. Amafisin'ny CFM, Conseil du Fampiavanana Malagasy, fa manohy hatrany ny ezaka rehetra izy ireo mba hisian'ny fitoniana eto amin'ny firenena araka ilay teny filamatra voiziny hoe malagasy miavana, vahoaka milamina, firenena mandroso. Fa manao antsoavo amin'ny ady politika eto Madagasikara ny avy amin'ny fikambana ny manam-pahaizana manokana nasionaly androany, tokony tsy ampiseho fihetsika sy mamoaka teny feno fiantsiana ireo mpanao politika hoy izy ireo. Tokony avoaka ihany koa ny sata manokana mifeny antokom-panohitra sy ny lehiben'ny mpanohitra. Maro ireo lalàna mila fanavoazana ka isan'izany ny mifeny CFM sy ny mifeny fifidianana. Takiana izy ireo ihany koa ny tsy hididan'ny vondrona iraisam-pirenena ny SADC sy ny Union Africaine amin'ny fiainana ara-politika eto an-toerana raha sendra misy korontana. Fenoaza Ariana sy Dolo Farakotiniana. Ahina ny mety hisian'ny korontana eto Madagasikara ny toetra raha eto amin'ny firenena no jerena hoy ny avy amin'ny groupe des experts nationaux. Mety ho sarotra ny fifehezana ny toetra raha eto amin'ny firenena hoy izy ireo izay mety hisovokany eo amin'ny sehatra ara-toekarena. Mety handetika lalina kokoa ny toerana misy antsika ankehitriny. Maro ireo antsoavy ataon'ity vondrona iray ity, isan'izany ny fitantanana ny fiainam-pirenena raha sendra misy ny krizy politika. Tokony omena ireo mpanohitra ny sata manokana mifehy azy ireo hoy hatrany ity fikambanana ity. Ao anatin'izao savorovoro sy zava-misy ara-toekarena sy ara-sosialy sy ara-politika misy atao amin'ny tany firenena zao a, dia mana matsiaro manana didy ny jeune, ny jery, ny lafiny tokony hanatsarana sy hidirana anatin'ny fampiavanana sy ny fialana amin'ny fiantsiana sy ny adiady mety hisy eo. Tsy ekeny jeune intsony a raha ohatra ka mbola misy ihany indray a ny atao hoe fidiran'ny firenena vahiny ao anatin'ny zavatra zay misy, sanatria ko tonga indray sy ho avy eto amintsika ny SADC, ho avy indray ny Union Africaine hitondra mpanelanelana dia metraka ny feuille de route na ny accord rehetrarehetra zay mety miseho. Tokony aneho hevitra ao anatin'ny fifanajana ireo mpaneho hevitra. Etsy ankilany,
manao antsoavy ny jeune amin'ny tokony anavaozana ny lalana mandrafitra ny komity ny fampiavana pirenena na ny CFM. Tokony andrafitra ity komity ity ireo ray aman-dreny ara-panahy sy ireo manana fahendrena malagasy fa ihany koa ireo mpahay tantarany Madagasikara. Tokony okitiana ihany koa ny lalana mifehy fifidianana. Tokony manomboka ny firesahana ny lalam-pifidianana io atao ny fakakevitra consultation zany amin'ny hery politika sy ny hery eo ny fiarahamonim-pirenena satria ao anatin'izany dia tsy maintsy dinihana fandraketana ny paikady andrafetana ny lisitry ny mpifidy, ao koa ny fampilezan-kevitra ny pré-campagne mialohan'ny fotoana, ao ny fanamboarana ny carte électeur biométrika zay tokony efa horosoany Madagasikara amin'izay a zay azay rehetray rehefa nataonay ny chronogramme sy fandiniana azy a dia tsy vita anatin'ny herintaona sy tapany na roa taona. Ampandroso ny firenena ao anatin'ny firaisankina no tanjon'ny groupe des experts nationaux izy nanao fanambarana eo atoandrio. Fa tsy ankatoavy ny bangera tany ny fanerena nataon'ny fitondram-panjakana tamin'ny alalan'ny filan-kevitry ny ministra mba ampiena sy anitsy ny vidin-jiro nambara fa efa voadinika ka nankatoavin'izy ireo ny tarifa optima izay sosikevitry ny jirama ho amin'ny fanitsiana ny vidin-jiro ka afahana mampitombo isa ireo isitraka jiro sy rano. Nandrangaranga ny banky eratany fa mety hitarika fanafoanana sy fampiatoana ireo fanampiana ho an'ny Madagasikara avy any amin'izany fanampanazavana iarahana amin'ny andralalaina Andriamasy Misarazafindratovo. Nampitandrina ny Banky Mondiala fa mety ho tapaka ny fanampiana amin'ny tetibola. Famatsiam-bola ho fanohanana politika mpampandrosoana ho setry ny arety mifindra COVID-19 eto Madagasikara izay mitetina dia $70,000. Ary mety ho foana koa ny fanolorana ny filan-kevitra mpitantanan'ny Banky Mondiala ny programme for results mitentina $900,000 mahakasika ny fitantanana fotodrafitrasa sy vondrom-piarahamonina tena ilaina. Ireo no vota tamin'ilay taratasy avy tamin'ny banky maneran-tany niparitaka tamin'ny tambazotra tserasera no mikomaly. Taratasy izay nosoniavin'ny talin'ny banky maneran-tany ho an'i Mozambiky, Madagasikara, Comore, Maurice ary Seychelles. Antony tsy eken'ny banky maneran-tany ny firenena fitondram-panjakana tamin'ny fampiarana ilay vidin-jiro tarifa optima izay voalaza efa ny fampiresahan'izy ireo mivantana tamin'ireo mpitantana ny jirama ary efa nankatoavin'izy ireo. Fanapahan-kevitra nyraisa fitondram-panjakana tamin'ny filan-kevitry minisitra ny 20 janoary lasa teo. Notakiny ity mpamatsy vola maneran-tany ity ny andefasan'ny jirama fanazavana amina taratasy ofisialy fa tsy mailina tsotra tony teo aloha mahakasika ny safidy mety amin'ny fanitsiana vonjimaiky izay nampiantona ny fampiarana ny tarifa optima. Nangatany banky maneran-tany ihany koa ny vokatry ny fandiniana amin'ny antsipiriany ny fiantraikany ara-bola amin'ny fanitsiana ny faktiora araky fanapahan-kevitra nyraisa fitondram-panjakana io. Fepetra izay efa nodradradrain'ireo mpanohitra tao amin'ny fandarana miara-manonjy tao anatin'ny andro vitsivitsy izay. Etsankila nefa dia ambaran'ireo gazety sy mpomban'ny fitondrana ho mitsabaka ny fitantanana ram-pirenena ny banky maneran-tany. Eo amin'izay lafim-baovao ny jirama izay hatrany nahazo fankatoavana avy amin'ny filan-kevitry ny ministra ny fanamboarana lavadrano eto Antananarivo renivohitra ho fandaminana ny tsenan'asa no antony anaovana izany ary nahazoana lalana ho atao anatin'ny fotoana fohy ny asa fanampanazavana. Nankatoaviny teo anivon'ny filan-kevitry ny ministra ny fampafantarana ny lamin'ny tsenan'asa omaly araky ny tatitra. Izany dia fanorenana lavadrano amin'ny toerana miisa 5 eto Antananarivo sy ny manodidina. Hoezahana ho vitaina ao anatin'ny fotoana fohy ny asa, izay indrindra no nanomezana fahazahoan-dalana ho amin'ny lamin'ny tsenan'asa vaovao ity. Ato amin'ireto toerana ireto no voatondra natanterahana ny asa sy ifitoran'ny fotodrafitrasa ao amin'izany. Ambodrapeto, Fiombonana, Itaosy, Ampitatafika, Andoharanofotsy, Bongatsara, Alasora, Tsiadana, Ambomanga kely, Ankady kely lafy, Sabotsinamehana, Ambomanga rova, Antehiroka, Ivato firaisana, Anosiala raha Antananarivo renivohitra. Ankoatra izay, isany nahazo fankatoavana ihany koa ny fandefasana ny tolotra réseau interconnecté d'Antananarivo. Izany no natao dia mba hahafahana mitsinjara ny herinaratra azo avy amin'ny tetikasa toy ny saofika, volobe, ranomafana, mahintsy ary ireo herinaratra azo avy amin'ny angovo azavozina. Ahafahana mampitohy ny herinaratra mampifandraiana Antananarivo sy Toamasina ihany koa ity tetikasa ity. Tanjona amin'izany, ny soroana ny fahatapahan-jiro matetika eto andrenivohitra sy ahafahan'ireo tanàna vaovao aorina eto Antananarivo isitraka ny herinaratra avy amin'ny jirama.
Vaovao nitranga mpiaramonina kosa indray tratra ilay tovolahy iray tomponantoka tamin'ny famonoana ilay mpamily ny fiara Mazda tany Toamasina izay tsy hita nanomboka ny 25 janoary 2024 lasa teo. Mbola tratra tany amin'ny ankohony findain'ilay mpamily, ankoatra izay nanory ny namany misa dimy hafa izay niarana nanteraka tamin'ny asa ratsy rehetra ihany koa io tovolahy io. Hoango mbaovao ny Jeremy Prudence eo amin'ny sary ny kasambola manana. Tamin'ny 25 janoary 2024, niala tany Toamasina ny fiara Mazda iray miloko volondavenona. Hofaina hitondrana razana ho an'ny betapina distrika ny Manoro no niangany tany Toamasina ary tokony haritra 4 andro ny fetrany fanailay Mazda. Tsy nibotra nefa ny mpamily sy ny fiara taorian'izay fotoan'izay ka tonga nampandreny zandarimaria ao Toamasina ny tompon'ilay fiara izay sady fianakaviana ilay mpamily akaiky. Dia rehefa natao moa ny fanadihadiana zany dia tamin'ny 4 Febroary 2024 dia nahazo vaovao zany zahay tamin'ny fa misy faty olona tany amin'ny faritra Mandala tany. Dia rehefa nataneny moa ny kompania ny zandarimeria tany Fianarantsoa dia marina tokoa io a, ary ireto amin'ny fianakaviana ny olona very fiara zany fa lay mpamily ny fiara amin'zareo very io maty io. Mariana moa zany fa niala teto io fiara io a andeha manao location voalaza fa akarazana tany Manoro. Rehefa nandeha nefa zareo zany a dia lasa nandeha makany Iosy hoe andeha akavola 75 million ho an'ilay olona nanofan'ilay fiara. Rehefa hita moa zany io razana io a dia azo ny telefôniny a dia tao anatin'io finday io a no nanaovana requisition dia nazahoana any ilay olona mitazona an'ilay telefôna zany. Natao ny fikaroana lalina ka tratra ny tovolahy iray vao eritreriny fantatra fa tomponantoka namony ilay mpamily ary mbola tratra tany amin'ny ankoho ny findainy. Ity farany no nanoro ireo namany dimy hafa izay vehivavy ny roa ka ny iray tamin'ireo sakaizan'ilay mpamily ihany. Ny ambiny kosa lehilahy avokoa ka mpimasiny iray. Efa voaloko mena sy tsy nahitana larana takela-by intsony ihany koa ilay fiara Mazda izay notadiavina fatratra. Rehefa niakinyelyko ary zay nataony zareo zany a dia nanoro ny toerana misy an'ilay fiara. Dia nandehana ny tany toerana moa zany a dia tratra tao tokoa ilay fiara zay efa tsy gris intsony ny lokony fa niova menamena araka ny sary izay hitantsika ao a. Ny numéro koa moa zany efa nisolo tanteraka numéro hafa tsy mitovy amin'ilay fiara numéro ny ala teto. Niakatra instruction tao amin'ny fitsarana ambaratonga voalohany Toamasina ny raharaha omaly nahiditra mponja vonjimaika ireo voaroaro ireo. Mbola misy diola roa karoana amin'izao fotoana izao izay atodony kotrika ity raharaha ity ihany. Lafim-baovao hafa kosa indray, mila fanavaozana ny lalana mifehy fiompiana eto Madagasikara hoy ny avy amin'ny ministera mitoviana amin'ireo lalana misy maneran-tany ny lalana eto Madagasikara. Ho arahi maso ihany koa manomboka izao ny osy sy ny ondry hanatevin-daharana ny omby izay any misitraka izany fanaraha-maso izany araka ny lalana misy. Mamonny asan'ireo dokotera veterinera etsy ankilany ny fisolokiana andraikitra ary misy fiatraikany eo amin'ny sehatry ny fiompiana izany. Feno aza Ariana sy Dolfa rakotiniany. Seham-piahiriana iray any amin'ny tontolo ambanivohitra isan'ny fotom-piveloman'ireo tantsaha ny fiompiana. Misy ny lalana mifehy ity sehatra ity eto Madagasikara izay tokony avaozina entina manatsara ny tontolon'ny fiompiana. Manatanteraka atrikasa nasionaly ny eo anivon'ny ministeran'ny fambolena sy ny fiompiana hoenti mandinika ny tokony anovanana anatsarana ny lalan'ny fiompiana eto Madagasikara. Atrikasa iarahana amin'ireo mpiara-mibonantoka avy eto an-toerana sy avy any ivelany. Voalohany indrindra ampitoviana an'ireo lalànareo amin'izay lalàna misy a manerana izao tontolo izao mba efa nindran-dalana amin'izay lalàna efa misy any amin'ny firenena hafa. Tandrina sy mikatsaka hatrany nefa ny mampiavaka ny Madagasikara misy ireo lalàna izay efa misy any amin'ny firenena hafa. Eo no manao mahakasika ny fanaraha-maso ny fahasalaman'ny biby a ny petit ruminant izay voalaza teo.
Eo ihany koa ny mahakasika ny fanaramaso ny fivezivezen'ireo petit ruminant ireo ary ny fitsinjovana ny ilay antsontsika hoe bien-être animal. Olana goavana eto an-toerana raha ny fanazavana ihany koa ny fisandohana andraikitra na ny fanatanterana ny asan'ireo dokotera veterinera eny anivon'ny fiarahamonina. Misy ny voka-dratsy ateraka izany eo amin'ny fiompiana, hoy ny talian'ny fiompiana eo anivon'ny ministeran'ny fambolena sy ny fiompiana. Ny zavatra tena atahorana amin'izay fotoana izay dia voalohany indrindra ny fipartahan'ireo fanafody a mety tsy mifanaraka amin'ilay filany ilay fitsabonan'ilay biby. Faharoa manaraka an'izay a mety manakorotana ihany koa n'ilay rafim-pandaminana efa misy eo anivon'ny ministera ny amin'ny tokony anatanterahan'ireo veterinaire na paraprofessionnel efa irahan'ny ministera manatanteraka an'izany asa pitsabo biby izany a tokony anatanteraka azy fa raha misy olona hafa miditra dia mety anakorotana an'izay rafim-pandaminana izay. Aharitra hatramin'ny rahampitso ity atrika asa ity, ijerena ny fomba hamelomana ny lalàna ho an'ny fiompiana no anton'ny fionana eo amin'ireo fiaramiombonanika. Fahalalan-kevitra najoro hitadiavam-bahaolana eto anivon'ny firenena malagasy izay mikendry ny ampifanojo ny soatoavina malagasy sy ny soatoavina kristianina mitondra ny anjarabirikiny ihany koa sy izy ireo amin'ny fiarovana ny tontolo iainana amin'ny alalan'ny hetsika ataon'izy ireo eny ampangabe ny faranyity herinandro ity fanampanazavana entiny miaro sorojo ravaka sy kasambola manana. Miezaka manakatra ny vinam-pampandrosoana ny firenena eo anatrehan'ny fikasan'Andriamanitra ny harambato-kevitra izay lalan-kevitra najoro hitadiavam-bahaolana eto anivon'ny firenena malagasy. Mampiavaka ny harambato-kevitra ny fampifanojoana ny soatoavina malagasy sy ny soatoavina kristianina. Iarahantsika mahita ny toejavatra misy eto amin'ny firenena mikorotana ny toetrandro taraiky ny orana any amin'ny faritra atsimo kere any amin'ny toerana hafa mety manantanina ny tondra-drano. Iarahantsika mahafantatra fa rehefa namorona an'izao tontolo izao Andriamanitra dia zavatra mirindra no nataony. Ankehitriny anefa noho ny zavatra nataontsika olombelona tafiditra ao anatin'izay ny kristianina dia azo lazaina hoe ringana ny ala. Nandritra ny roa volan'ny farany taona 2020 iray amin'ireo lohahevitra folo nodiniana tao amin'ny harambato-kevitra ny resaka tontolo iainana sy ny fanimbana ny harem-pirenena. Ilay hevitra Andriamanitra izay zanahary ekeny malagasy fa namorona an'izao firenena mahafinaritra izao no nitakarina tao anatin'ny harambato-kevitra izay tokony ho fampivoarana izay isy eto amin'ny firenentsika. Arak'izany, isy ny hetsika ho an'ny tontolo iainana ho tanterana amina toerana 60 hektara eny Ampangabe ny amin'ny Asabotsy ho avy izao. Fahafamatsiam-bola mitetina 2 tapitrisa dolara amerikanina no azon'ny Madagasikara avy amin'ny governemanta amerikanina entina hanampiana ny firenena amin'ny ady amin'ny fandranana harena voajanahary sy ny fitrandrahana ala tsy ara-dalàna eto Madagasikara ity vola ity natokana ho an'ny fampiarana ny lalàna sy ny fitsarana ho fiarovana ireo azo any avaratra tsinanan'ny nosy ny atsasak'io vola io ary ho an'ny ady amin'ny fandranana sokatra sy gidro ary ireo biby hafa ina olany tamingana ny atsasany. Fenoaza Arianna sy Dolfa Rakotsiniena. Ire tapitrisa dolara amerikanina na manodidina ny 3.57 tapitrisa sy 3 miliara ariary no nomen'ny departementa manjakana amerikanina ho an'ny Wildlife Conservation Society sy ny Center for Advanced Defense Studies entina anatsarana ny fampiarana ny lalàna sy ny fitsarana ho fiarovana ireo azo any avaratra tsinanan'i Madagasikara ary ho fanatsarana ihany koa ny fiaramiasa amin'ireo mpiara-miombonanika iraisam-pirenena. Araka ny talle generalin'ny USAID, eloka mitarika faverezana vola anarivon'ny tapitrisa dolara ary mandrava ny arena tokana aman-tany eto Madagasikara sy manimba ho avin'ny vahoaka malagasy ny fanondranana ny arena voajanahary sy ny fitrandrahana ala eto amin'ny firenena. Ireo tapitrisa dolara amerikana ihany koa no nomen'ny departementa manjakana ho an'ny trafik sy ny durel entina anampiana ny fampianana ny fanondranana antsokosoko ireo biby tandindomindonza eto amintsika isan'izany ny sokatra sy ny gidro. Aharitra 2 taona avokoa ireo
Madagasikara ireo. Anokana ny Etazonia vola mitentina 550 tapitrisa dolara amerikana isan-taona hatramin'ny taona 2008 Madagasikara. Maro ireo sehatra hiasany ao anatin'izany, toy ny fampiroboroboana ny fitrandrahana mitsindro ny ho avy, ny fanatsarana ny fivelomana, ny fanohanana ny fitantanana ny arena voajanahary eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena, ary ny fiarovana alana arivon'ny hektara tsy hotrandrahana amin'ny fomba tsy ara-dalàna sy tsy mitsinjo ny ho avy. Ho faranantsika amin'ity maresaka avy any ivelany ity ny vaovao amin'ity androany ity no tapahana ny tambazotra an-tserasera Facebook tao Aostralia androany. Tsy afaka nanokatra ny roa intsony ny mpampiasa izany androany maraina. Tsy afaka anjara vaovao any ivelany izy ireo ary tsy afaka manjoy ny maresaka ao Aostralia ihany koa ny any ivelany. Tsy fanampanazavana. Lasa mahazatra ny any ivelany mihitsy amin'izao ny fanapahana ny tambazotra an-tserasera rehefa misy ny olana. Notapahana androany maraina indray mantsy ny Facebook ao Aostralia rehefa tsy namoaka ny votoatim-baovao tao an-toerana mihitsy. Antony tsy namoahana izany anefa ny famaliana ilay volavolan-dalàna izay mikasa ny herin'ny tambazotra sosialy rehetra andovola toy ny haino aman-jery. Tezitra mafy ny governemanta ny amin'izany fanapaha-kevitry ny mpandrindra ny Facebook izany ka notapahany avy hatrany ity tambazotra an-tserasera ity. Maro ireo olana nanao fitarainana ny amin'ny tsy fahafantarana vaovao mihitsy. Nanampiresaka sy fanazavana ny ministry ny vola Aostraliana, Joss Frydenberg, fa tsy ilaina mihitsy ity tambazotra an-tserasera ity, ary loza be aza ny fampiasana izany. Mamafy vaovao tsy marina ny ankamaroan'ny pejy ao. Etsy angilany izay anefa, nanambara ny mpitondra tenin'ny mpampiasa iny tambazotra an-tserasera Facebook, fa tsy tokony hisy fiantraikany amin'ny rehetra ny olana tahaka izao. Noho izany, mitaky ny famerenana ny fampiasana ny tambazotra indray izy ireo. Tahaka ny mahazatra dia andeha hoentina mpafantarina amintsika ihany ny vinavinany mety ho toetry ny andro ho an'ny rampitsozoma. Ireto indray ary ny vinavinany mety ho toetry ny andro ho an'ny rampitsozoma 5/10 Febroary 2024. Ho atombontsika ihany amin'ny faritany Nantsiranana avy hatrany ho an'ny faritry Diana 5/12 sy ny Masoandro 2/30 hatramin'ny 5/20 degré Celsius ny maripana. Afahana tanteraka kosa ny andro ary hipadika ny masoandro any amin'ny faritry Sava 2/30 hatramin'ny 3/20 degré Celsius ny maripana. Ho an'ny faritry Boeny, Melaky, Sofia ary Betsiboka 5/12 sy ny masoandro ary arahinorana ho amin'ny rampitso mahatratra 7/30 degré Celsius ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritry Sofia sy Betsiboka. 4/20 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra any Betsiboka. 5/15 ireo nasiny masoandro ary rainorana ho an'ny rampitso any amin'ny faritra Alaotra Mangoro, Analanjorofo ary Antsinanana. 2/30 degré Celsius ny maripana ambony indrindra ao amin'ny faritra Antsinanana. 2/30 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra any Alaotra Mangoro. Ho an'ny faritra Morony Manihy, Matsiatrambony, Iorombe, Vatovafito Vinany ary Antsimo Antsinanana, 5/15 sy ny masoandro ary siorana andrakotra ny tontolo andro ho an'ny rampitso. 2/30 degré Celsius ny maripana ambony indrindra any Morony Manihy. 2/30 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra any Matsiatrambony sy any Iorombe. 5/15 sy ny masoandro ary rainorana ho an'ny rampitso any amin'ny faritry Menabe, Atsimo Andrefana, Androy ary Anosy. 2/30 degré Celsius ny maripana ambony indrindra any Androy. 3/20 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra any Atsimo Andrefana. Dia izay indray ary no namarana ny fampalalam-baovao ny Le Jite tamin'ity androany ity ankasitrahany ianao nanaraka izany hatramin'ny farany ary manome fotoana ho anao ho amin'ny manaraka indray velomatompoko. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Technospark A5 Pro, Pro Performance et grande valeur. Techno Manulchano ni le JT. Techno, expect more. Luxor, le plaisir du confort.
En termes de qualité ou de professionnalisme, je mise pour le CNAM. CNAM vous a présenté le JT. Apprendre au CNAM change votre vie. Yes, oui CNAM. Nouveau Fructisseur Food, shampoing et démêlant à 98% d'ingrédients d'origine naturelle. Nouveau Fructisseur Food vous a présenté le JT. Nouveau Fructisseur Food, nourrissant, réparateur, hydratant. Par Garnier, naturellement. Vous avez rendez-vous avec la chance. Retrouvez-nous dans nos salles. Hôtel Carlton à Nus, Hôtel Mélisse à Nalakel et la nouvelle salle de l'Alliance en Tananarene.